besoin d'infos, Antsiva Radio. Nifitonani fampalalamba vovoloana eto amin'ny radio Antsiva no arosona tomboko lasy tomboko vavy fiomenana avy hatrany ireo alohateny amin'ny ity maraina ity. Alany ho filoha amerikanina fahenina amby efapolo ho ny kandida demokraty Joe Biden. Tsisy kosa ny mpijery ho amin'ny lalaon'ny Côte d'Ivoire sy ny Barea an'i Madagasikara raha ny tapaka ny teo anivon'ny CAF. Tsisy intsony kosa ny kabraraka amin'ny fandaniana ny volam-panjakana manompo izao ho ny ministry ny vola sy ny tetibolo. Voafidy ho filoha vaovao ny fiangonana loteriana kosa ny pastera Rakotosafy Deni. Misy 20% kosa ireo tranga vaovao amin'ny marariny coronavirus raha ny tatitra ny herinandro lasa teo 5 no anamoniany. Alatsinainy fasivin'ny volana Novembre taona 2020 manatitra ny Araba tomboko lasy tomboko vavy ary manasantsika ampanajana hanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny namana Tahira Milinjatovy no mikirikira ny lafin'ny teknika, Ajatiana Randriamisaina kosa no anolotra ny fampalalam-baovao. Arak'izany dia lany ho filoha amerikanina fahenina amby efapolo ho ny kandida demokraty Joe Biden rehefa nahazo ny vaton'ireo mpifidivety misy 5.8% raha toa ka 4.8% kosa ny azo ny kandida repoblikana Donald Trump. Nandritra ny lahateny voalohany nataon'ity kandida demokraty ity dia nisaotra manokana ireo vahoaka amerikana izay mifidy azy koa ny tenany. Nambarina ihany koa fa tsy filoha amerikanina ampizarazara ny Amerika ny tenany fa tena ampiray. Nankasitraka manokana atao amin'ny compte Twitter an'ireo amerikana misa 4.7 tapitrisa izay nifidy azy ihany koa moa Joe Biden. Nitsankila nefa dia nilaza ny ametraka fitoriana kosa ny kandida repoblikana Donald Trump izay nilaza fa nisy ny alabato amin'ny fifidianana izay notanterahana farany teo. Androany arak'izany no nambarany mpisolo vavy ity kandida repoblikana ity ametrahan'izy ireo izay fitoriana izay. Fa malaza amin'ny fanajana ny demokrasia kosa raha ny firenena amerikana nandalo fiolanana ny vaovaon'ny Etats-Unis taorina zahoan'ny filoha vaovao izay nalany ho filoham-pirenena fahenina amby efapolo an'i Joe Biden. Tsara lentahaka ny fahendrenana nan'izy ireo amin'izany fandalinana ny demokrasia izany. Nanao hevitra ho amin'ny falan'ny filoha amerikana vaovao moa ny mpandinika sy ny fiarahamonina Andriamatoa Gerard Andriamampionina rahantsika takisao teo fandraisam-peon'ny Adrien Rajimba. Resaka demokrasia amerikanina dia sahala amin'izao, tsy vo izao ihany ny olona rehetra ny hoe mitodika any amin'izany hoe amerikanina izany rehefa miresaka resaka demokrasia, fa io no raibe an'ny demokrasia orontsika, io no vitrine ny fitaratry ny demokrasia. Dia samy hoe hijery tany daholo tsy rehetrarehetra, dia zay izany ny zava-dehibe aloha mijery ka amin'izao fotoana izao ilay tena hoe raibe vitrine fitaratra ataontsika amin'ny teny mety atsika hoe tratra ny virus. Ao anatin'izay zany izy marary le izy, voatohitohina le izy, ka ny zava-dehibe ho antsika malagasy zay le hoe géopolitika tsy ho malagasy ihany fa ho antsika ty amin'ny tany andalam-pandrosoana sy ny rehetrarehetra manko tsika indraindray mora mandray atendro no mihinana ambolo ny zava-misy hoe zay nataony raibe an'ny demokrasia, dia zay kokoa no ataony rehetrarehetra zany. Fa ny zavatra fantatra zany dia hoe ny demokrasia rehefa tena iainana tsara sy tena nibeazana ny fomba fiainana anazy dia mitondra filaminana sy fandrosoana amin'ny fifampitondrana. Fa rehefa misy zavatra manohitohina koa anatin'ny fiainana ny demokrasia dia tena manakorotana, ka anjarantsika mihitsy zany no mieritreritra hoe zay ny demokrasia amerikanina, zay ny demokrasia frantsay. Fa izao tsy zany tokony mieritreritra indrindra aorianan'izao coronavirus hoe hanarina sy anangandray firenena mba ahoana ny tena demokrasia malagasy, inona ny tena demokrasia mifanaraka amin'ny toetsaintsika. Misy zavatra tsara any a hoe ataontsika hoe tsy olona 3-30 ny azo no ilatsaka ka manjary manadala ny olona rehetrarehetra anaty fifidianana fa olona roa, fa indrehetra zany ara-demokratika any fanajana ny fahany fahalalahana. Mila hibiazana ny fanaovana izany demokrasia izany, samy tompony andraikitra amin'ny fanajana ny fahalalana ny tsirairay ka ilay napetraka ny fanajana ny fanehoan-kevitra ataony izay manana ny heviny raha ny fanehoan-kevitra hatrany arahantsika takisao. Mila hibiazana ny fiainana zany hoe de hoe
demokrasia zany mila ibiazana zany tsy ny zazakely no iampianarana zany fa ny olon-dehibe misehatra ao anatin'ny politika mihitsy ao anatin'izany indrindraindrindra resaka fahafahana ao anatin'izany ny fahalalahana ao anatin'izany koa ny hoe fahamarinana sy fanajana fampitoviana ndrehetra ao anatin'ny demokrasia zany zava-drehetra zany ka zay indrindra ozy zany hoe ny mpanao politika teto amin'ny firenentsika ve tena nanao politika daolo tao anatin'izay roa ambinimpolo taona izay raha ny politika egalina mira fampandrosoana firenena raha nandroso ve ny firenentsika fa tsy nakany amin'ny farahidinytsika dia fotoana fehetreretana zany zao hoe tena manao politika ve sika sa milalao politika anjarantsika rehetrarehetra mandray ny anjara manandrivy atsika amin'izany hoe fahamatorana maturité et honnêteté politique zany inona zany samy mieritreritra an'izany a farasanatry ny vava ifanasa vangy lavy eto a ifanilika lavy eto a samy maka ny intérêtany na ny olona tonga eo amin'ny fitondrana anilika any sasany ny olona sasany ity manakorotany eo amin'ny fitondrana inona akaizany zavatra amin'ny politika ve zany dia ho aizy ty firenen tia manaova politika marina fa ny firenentsika dia miamiletika mankany amin'ny fantrany fa raha iverenana moa ny fifidianana tany Etats-Unis farany teo dia amin'ny 15 ny volana desambra izao zany no ifidy ireo mpifidy vavety rehefa vita ny fanisana dia ambara amin'ny fomba ofisialy ny filoha amerikanina vaovao ao Etats-Unis amin'ny faharoa 20 volana janoary kosa no anatanteraka ny fianianany ary indray ny asany ny filoham-pirenena vaovao sy ny filoha lefiny Kamala Harris etsy ankilany dia tsy mbola manaiky ny faharesena ary mitaky ny famerenana ny fanisanany vato amin'ireo fanjakana maromaro a Etats-Unis izay ahina ho nisosoka moa i Donald Trump fa efa ny araba ny filohan'ny Etats-Unis Joe Biden kosa sy ny filoha lefitra Kamala Harris ny filoha repoblika Andrajoela Omaly nambara ny fahandro manatantara ho an'ny Etats-Unis izao fotoana izao vonona mandrakariva ny anamafy ny fiaraha-miasany amin'ny firenena amerikanina hatrany i Madagasikara nandefa taratasy firaroan-tsoa ho an'i Joe Biden ihany koa moa ny filoha teo aloha ny amiraly dideratsiraka Omaly fa tsy azo akeny intsony kosa ny fampiasana gabraraka ny volam-panjakana manomboka izao ary efa nisy ny didim-panjakana no raisina nandritry ny filan-kevitry ny ministra farany teo makasika izany noho izany tsy maintsy manana tetibola mazava avokoa ireo ministera sy ireo rafitra mifandray aminy vao mivoaka ny vola izay ho ampiasaina mila fantatra tsara avokoa arak'izany ny ampiasaina ireny volam-panjakana ireny isy ny fanamarinana mazava ny fampiasana ny vola vao mivoaka izany teo aloha mantsy dia samy nampiasa izany arak'izay tiany ireo sampandrara samihafa manazava makasika izay ny ministra ny vola sy ny tetibola andriamatory sara andriamandrato ny toromarika napetraky ny filoham-pirenena sy ny lehiben'ny gouvernement tamikasika an'ireny dia hoe tsy mety intsony a ny fampiasana gaboraraka ny volam-panjakana nydina resahana amin'izay zany isataona isika dia manokana mpahambola zay atao amin'ny fomba zay ahafantarana azy eo amin'ny lafi ny ara-tantara dia ino no atao transfera tsy ahalalana hoe inona no ampiasana n'izany vola izany a firy ny ampahany atao an'ny karama firy ny ampahany atao amin'ny fonctionnement firy ny ampahany atao amin'ny investissement ka manomboko zao zany tsy mety intsony zay fomba fiasa zay manomboko zao ary tamin'ny filan-kevitry ny ministra farany teo no nametrahana an'izay didy mpanjakana izay milaza ny hoe tsy maintsy manana tetibola budget tetibola mazava tsara ny établissement public sy ny organisme rattaché samihafa izay vao afaka misitraka ny transfert izay ho atokany ny fanjakana mazava loatra ahoana tokoa moa no ahafahantsika mahafantatra hoe ohatrinona isataona ny omenany ohatra hoe ninstata zao no organisme izay ombany fiadidiny ministera ny toekarena sy ny fitantanam-bola ahoana moa no ahalalana hoe marina ve zany ampahambola zay tonga dia alefa mivantana any amindrareo zany tsy tokony mba afantarina kosa hoe firy moa nisan'ny mpiasa tamin'ity taona ity firy nisan'ny mpiasa amin'ny heritaona firy ny efa tsy ao intsony amin'izao fotoana izao ary inona ny karazana fiara na karazana investissement zay heveny reo fa tokony atao manahoana ny fitsidihana mankany velany fivezivezana zany hoe tsy maintsy manana tetikasa mazava ary oaroso eo anivon'ny gouvernementa ny fankatoavana an'izany faharoa manaraka an'izay tsy alefa ohatran'izao tsy ny vola zany ohatrany fanao teo aloha fa misy tetiandro a ohatra hoe mety hoe isatelo volana na isaky ny anybolana zay fanarahanao ny fa iny mbola ho alamina dia zay zany ny fepetra tsy maintsy napetraka
Fa mila mafisina kosa ny lalana ho an'ireo tratra manolana ireo zaza tsy ampitaona raha nambarany isy olombam-bahoaka voafidy tao Ambohidratrimo. Hita mantsy fa lasa nahazavahana ity tranga ity Tatoato. Efa nisy tolo-dalàna izay ho atolony eny amin'ny antenimiram-pirenena mahakasika izany. Mikasika ny fanambadiana ireo mitovy fananana kosa dia nilaza ity isy olombam-bahoaka ity fa tsy anaiky hatramin'ny farany andaniana izany eny anivon'ny antenimiram-pirenena ny tenany. Toy izao ny fanio kevitry ny Tibete Johnny voafidy tao amin'ny distrikta ny Ambohidratrimo. Tatoato a mirongatra ny fanolanana zaza tsy ampitaona. Zaho kosa ho anay mpanao lalàna dia hitondra ny volavolan-dalàna momba an'izy io eny amin'ny antenimiram-pirenena mba tena ampiarana sazy enjana mba ahafahana mametraka anatra ho an'ny sasany a ohatra hoe tapahana mihitsy. Ny siantifika koa milaza fa tsy mahafaty io raha tapahana zay ngamba sazy anisany hitako hoe mifanandrify amin'ny raha tsy ataony. Manarakaraka izany resaka homosexualité zaho manokana tena contre ary a manohatra marindrano any zany fivadiana lasilasy vavy sy vavy zany satria nahoana raha iverina kely amin'ny tantarany faharina tsika raha nahary zao tontolo zao Andriamanitra dia namorina izy a lahy sy vavy na ny biby aza na siny lahy sy vavy ary nitohy an'izay dia hoe mameno ny tany ka lasilahy vavy sy vavy a tsy afaka mameno ny tany noho izany a tena mifanohatra tanteraka amin'ny programman'Andriamanitra io resaka homosexualité ka manohatra hatramin'ny farany a izaho tompoko raha mbola zako ny député de Madagasikara voafidy eo Ambohidratrimo dia mitsipaka nio hatramin'ny farany. Fataorian'ireo lozam-pifamovozana izay nitranga matetika tao anatin'ny distrikta ny Ambohidratrimo ny herinandro lasa teo dia efa nisy ny fivoriana izay niarahan'ireo tompony andraikitra tao an-toerana sy ny ministeran'ny fitaterana ny jerena ny vahaolana tokony horaisina no jerena manokana nandritra izany ihany koa ny fisian'ny fitohanan'ny fifamovozana lavareny eny an-toerana. Toy izao ny fanazavana mahakasika izay. Distrikta ny Ambohidratrimo a hitantsika moa nisan'ny ny aksida maromaro io ny teny nisy fivoriana mbaly ny raha anatin'ny ministeran'ny transport a ny amin'ny ijerena manokana aloha ny amanany fa ny amboteiazy ny ombobao a sy talatamaty iny efa misy ny fepetra horaisina mifanaraka an'izay. Akoatr'izay ny insécurité koa izay ny nanjaka zaka Tatoato a efa misy nezaka ataon'ny gendarmerie-pirenena ary sorako manokana fa tena miasa ny anay aloha ny gendarmerie amin'ny akapeany eo Ambohidratrimo. Ya sady tafiditra ao anatin'le dinika asany raha anatin'ny ministeran'ny transport omaly a izay resaka izay fa tsy maintsy misy ny fepetra mifanaraka amin'ny zava-misy eny. Mikasika ny fanakianana atao manoloana ny fanavaozana ny rovamanjaka miadana dia nilaza ity solombam-bahoaka ity fa maro ireo mpitondra ny fanesy no taorinina main-drova kanefa tsy nisy navita nanarina izany avokoa. Fotoana izao ireo soana mifampandrosoana fa hita mantsy fa lasa fanoerana mpitolo no misy eto amin'ny firenena. Raha ntsika takizao nefa ny hokevitra mahakasika izay. Maro ihany koa ny mpitondra ny fandimby teo a izay nanana tetika asa anamboatra sy anatsara n'ity rovan'ny manjaka miadana ity fa saingy indrisy fa tsisy navitan'izany. Ankehitriny a rehefa miasa le président navita nametraka n'izany tantara izany hoe niverina amin'ny lôniny a la hiasin'ny mahamalagasy dia itsika indray a no to lasa volomanorandrana manakiana fa tsy mba ankoraze tsisy izy a tsy mba homentsika tanana izy a mba hitohy amin'ny sehatra rehetrarehetra ny fa ny asa fanataterana zay velarany napetrany tamin'ny vahoaka malagasy ary indraindray lasa mampalahelo satria eo no mahatonga an'le hoe sao dia mba lasa sanatry fanoerana botolo ary le izy ka lasa olona anankiray ny tsy tiana dia izay atao rehetra dia tsy mety avokoa ka te hisitina kely ny saintsika vahoaka malagasy rehetra rehefa misy olona miasa mendriky ny isaorana dia mendriky ny ho ampiana. Mazava loatra fa na ny mpizahatany aza ny tato fahiny dia mijery trano foana mijery rindry nefatra ankehitriny mba misy endrika vaovao fa na izao endrika hitantsika izao aza dia miavaka noho ny masatra. Fa vahaolana maharitra kosa ny tokony apetraky ny fitondram-panjakana miaraka amin'ireo ratsa mangaika miady amin'ny kery any Tsimonosa raha nambarany fikambanana AFK na ny Antso fiarahamonina kristianina. Anton'izany ny soroana ny fiverenan'ny olana amin'ny tsy fanjarin-tsakafo misy eo isan-taona any amin'ny tapany Tsimonosa. Manana paikady amin'ny alalan'ny boky ahitana izany ny AFK toy ny fanamorana ny fifandraisana trany amin'ny governemanta. Manazava momba izay Andriamatoa Riki Andriamparany filohan'ny fikambanana AFK fandraisam-peony faly ajanena. Ny Atsimo io marché sympathique et sympathisant ary io mantsy ny Atsimo tsy mitoka monina tsy ao ny Atsimo fandray dodolo ny olona any manerana ny nosy
Zay rehetra miroso mampiasa ny fitaovana izany ho interconnecté tao daholo. Zay mivaholana. Ary tsy mankindo amin'ny bailleur de fonds. Io ny angatahana foana hoe oka fotsiny manam-pahefana hanamora ny fametrahana ny sistema io any. Ny angatahana any dia au moins par commune manome terrain izy ahafahana manao ecotechnopole iny le ecotechnopole. Afahana toerana anankiray a zay tsy manimba ny tontolo iainana nefa afahana manangana orinasa mpampisy sekoly ary ny sekoly zany satria mifanometanana raha te hianatra izy tsy voatery hoe hialao amin'ny toerana misy azy izy fa mandeha ankehitriny ty formation à distance ity dia sekoly ohatra ty Antananarivo na Antioliarina zay misy afaka mandeha fa fianarana ambony ihany na professionnel any amin'le toerana keo anivon'le ecotechnopole no ametrahana amin'ny fitaovana resaka logistika io zany sisy a io lesaka bakbona misy andro fototra sivy zany ipetraka partout par commune dia mitsangana ny orinasa dia le olona ao ny miasa fa izy nykinitsenany tsy mipokao fa mifandray manerana antsika amin'izao tontolo zao dia zay le sistema mahana ny olana any atsimo fa ny any atsimo tsy resaka hoe don dia avo ny bailleur de fonds tsy androso fa niankina amin'ny tsirairainy koa ny fanarenana ny toekareny izay nitotonga nano ny fisiny valana aretina coronavirus ny ompana tamin'izany toekareny izany ihany koa moa ny famokarana ireo boky fahenina nataony teonivy ny AFK olana amin'io a oka aloha Madagasikara tsy ho espace passif soumis au menée de puissance zay gnampo raha mbola miankina amin'ny devise ianao de potika eo ianao fa horeno ny toekareny atao anatinao amin'ny alalan'ny tsena ampivelaro ny tsena zay le marché symbiotique et symbiotisant tsena de toerana anankiray sehatra anankiray ahafahana mampivelatra ny tsirairay ary mampivelatra ny daholo be zay miatsenao avya karakarao ny tsena tsika efa manana vahaolana zay mbola miantso foana amin'ny fitondram-panjakana amoron ny contact any amin'ny gouverneur any amin'ny district any amin'ny commune amoron ny contact ary io resaka hetra io hitanareo le pression fiscale io nge zavatra resaka taingitainginao anatin'le théorie économique standard tena resaka taingitaingina eto amintsika ny fanjakana tsy mahalala fa tsy hetra de hetra feno taxe partout tsy androsotsika amin'izany tokony isy large débat ijerena hoe tokony hetra anankiray ihany dia ampy ary eo anivon'ny marché symbiotique et symbiotisant nanaovana an'izany ary zany mantsy zavatra efa niainana teto zany tamin'ny andro mpanjakandrenampony meriny zany ny tsena hetra ray ihany ny angatahany ny abatsena dia ny vodiena zay ihany ary tatioriana ranomboka na napina zao ianao firy ny hetra reo raha mitenao firy ny hetra tokony ay tsy voatanisako tellement ilanako fa presse fiscale zany avy amin'le théorie économique standard dia zay koa ivolantsika amin'ny dégringole io satria théorie économique standard ny vavahanao dia zay rehetra zany mbampitana le hevitra hoe basivy débat nationaux ty zavatra ity fa ny firenena tsy hoe tsy hoe dia tsy misy afa-tsy io e efa tamin'ny taona enimpolo sivinjato sy arivo ny efa fantatra fa tsy aleany maniny ny ofoana fa misy roa amby roapolo amin'izato kosa ireo marary vaovao hoan'ny marariny coronavirus teto Madagasikara raha nitatitra ny farany herinandro teo misy dimy ireo namony ainy fito amin'nyzato kosa ireo sitrana asomatsara raha ny totalin'ireo namony ainy zany dia misy sivy ambe fapolo sy roanjato valo amin'ny dimapolo sy efajato kosa ireo mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao fa nolavi ny fitsarana misanany ady amin'ny fanjakana kosa ny fangatahan' andriamatoa andriamanjato ery vola se fokontanina mpanotokana teo aloha hitazomana azy se fokontany anorenana anoerana ny lalàna nyvoaka ny navoaka ny préfet de police n'Antananarivo na nalazy teo amin'ny toerany na dia niezaka ny aro azy aza sy nanome fanamarinina ireo mpanolotsain'ny tanàna ny filohan'ny cellule bonne gouvernance sy ny ady amin'ny kolokoly dia vo nandray izay fanapahakevitra izay zany ny teonivy ny filankevy mpanjakana zava-dehibe ary azo raisina fa zay no fitakin'ny vahoaka matoa izay no fanapa-kevitra no raisin'ny tompona ndraiky mpanjakana ambony ho ny solombavam-bahoaka anaivo Raolidinina rahantsika takzao ny saotran'ny filankevy mpanjakana moa zany a namoaka angariny fa de rahantsika malala fa no lafiny aty amin'ny fanaovana amin'ny fanjakana zany a ny fangatahana fanafoanana tsy fampetoana ny fanalana ny sefokontanina mpanotokana zay ampalalantsika eto a fa le sefokontanina mpanotokana teo aloha
dia andiamo a mangiato e full. Se sanno mi presto un teolua, ten fisi teolua, mangiato, mi andiamo, se sanno all'aiano. Sai, tagliamo la macchetta, sanno, fa ni prefetto polisi, se un banfi ministero mi attani, nu manenti, ni se fuktani. Fatin comune per Natana Riva Cur, Nani, Ioni Funi, Panulzena Ni, Tanana Natana Riva. Ca, Natia, Nacafana Marina, Zetane Patintum, Axia Sane Curare, Tanentue, Cellula Pon Gouvernance, et lutte contre la corruption. Zetane Ramatu, la Latina Gafurmana. Si sanno e andrà mil tonna, si imparano il treno in tanana, la cotonana sono tutti i sanere, la si è furtani, fu alla tante oraniti, nana magna fatti ve, urlamienti che si tirano fatto una mincisa, te tenem lasa, fa, ni si districa, ni prefettura, al ministero dell'interiore, numia, Αγμάνα Ραμάσου, είσαι φουκτάνη, θα την πανουρτσένα τάνα να βιλβίλ. Κάτι αμπάρα μου, σαν ζάνε, θα τις σε φουκτάνη τσούνι, σι τσά τσούνι τσούνι, σε φουκτάνο παντούκανα, είσαι μια να καλυγέω. Nolavy ny fitsarana miady amin'ny kolokolona ny PAC na ny Apollo anti-corruption ho classé sans suite ihany koa moa ny fitoriana nataon'ny membre ny cabinet ny tananarivo izay nataony tamin'ny anarany ben'ny tanàna ny association tafity izay misana ny tsena eny ampanotokana nolazaina fa fanodikodona volam-panjakana tamin'io tsena io kanefa dia tsy nisy volam-panjakana ny asa atao fa ireo mpivarotra ireo no nanao ny tsena ary nahazo alalana ara-dalàna tamin'ny tompony andraikitra teo aloha fanontany ihany no ny commune ary no nitatitra natao na fanadiadiana diso natao ny cellule de bon gouvernance sy ny lutte contre la corruption izay tarihan'ny filohany sy ny mpanolotraina mipetraka eny ampanotokana moa dia izay zany no fanapaha-kevitra no raisany teo anivo ny PAC raha ny fanampanazavana hoentin'ny solombavam-bahoaka Naivo Raolodina. Taxa ihany koa resy teo anivon'ny PAC na Pôle anti-corruption koa ny fitoriana nataon'ny membre en cap ny an'ny pentanana izay nampiasainana izay nataony to mafy ny pentanana Antananarivo moa mikasika ny tsena nampanotokana izay lazainy fa reo mpivarotra reo dia nanotana filam-panjakana nefa tsy nanotana an'izany izy ireo fa tsena nataony dia izy mivarotra. Ka rehefa tonga ihany koa ty cellulena taritarianga matola latina raha folomana amity dia nahita an'izany hoe nanotibolo ireo classé sans suite koa ny tany tany amin'ny PAC na tany amin'ny Pôle anti-corruption a dia naato koa ny fanenjehana an'ireo olona ireo tianatina zany dia hoe manano inspection contrôle ty fantatra izany ty cellule cellule pour gouvernance et lutte contre la corruption ni ennemi ni community izay tsisy mitombona tolo zany zavatra nataony dia lafiny fanjakana etsy dia manamaky fa tsy mbola teo mihitsy jangamatola latinaka foromana na iotale io a tamin'ny fizarana fatsiky ny voalohany na ny sosialim-bahoaka fa nytenenivon'ny présidence fignavanana fity tena anivon'ny gouverneur ary ministera isatokajiny miaraka tamin'ny député no nanaramaso sy nikarakaran'io feny zany ty miampitana teny hoe efa se fokotany vaovao ny ao ampanotokana sy ny atoany lefiny ary tsisy ny tombona taoly fanamarinana zay ny arahan'izy ireo tamin'ny bon gouvernance cellule cellule natondra lalatena raha folomanana teny anivon'ny commune io ary tsy asa velively ny manaramaso tsy fokotany sy mitsara ny tsy fokotany fa efa misy an'izany ny inspection ny nivon'ny intérieur.
Fa ilalao tsy misy mpijery kosa ny matsa na awikolo izay ho tanterahany lalaon'ny Barean Madagasikara sy ny Elefantan'ny Côte d'Ivoire ny 14 sy ny 17 ny volana novembre izao araka ny tapaka navoaka ny teo anivon'ny Confederation Africaine ho an'ny baolina kitra na ny CAF izany. Nandritra ny fivoriana taona izy ireo niaraka tamin'ny sampanamosana ny fitandronan'ny filaminana moa no nanapahana izany fandaminana izay fa tsisy mpijery avokoa ireo lalao rehetra amin'ny andro fatelo sy faefatry ny fifantsanana iadina amin'ny tapakelyan'ny kanina ho amin'ny 120 sy 20 amin'ny tendro ny timo no hiatrika ny fampivondronana ireo mpilalao mialohana natanterana nalohany alakamisy ho avy izao. Efa tonga any Abidjan avokoa moa ireo delegasiona malagasy hiatrika izany ho an'ny Barean'ny Madagasikara. Fa voafidy ho filovaovao ny fiangonana loterana malagasy na ny FLM kosa ny pastora ny dokotera Rakotsafy Denis ny 15 novembre teo moa no nanatanterana ny fifidianana tany Mahajanga izany. Izany koa ny antsika mamarina ny fampalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Atsivina aminao vetivety ary ireo nisongadina nandritra izany. Lany ho filoha amerikanina fahenina amby efapolo ny kandida demokraty Joe Biden tsisy ny mpijery ho an'ny lalaon'ny Côte d'Ivoire sy ny Barean'ny Madagasikara raha ny tapaky ny teo anivon'ny CAF. Tsisy intsony kosa ny kabraraka amin'ny fandaniana ny volam-panjakana manomboka izao ny ministry'ny vola sy ny petipoly. Voafidy ho filovaovao ny fiangonana loterana kosa ny pastera Rakotsafy Denis. Misy 20% ireo tranga vaovao an'ny mararin'ny coronavirus raha nitatitra ny herinandro lasa teo. Dimy fantatra fa namonieny nandritra izany. Ankasitrany ianao tompoko lasa tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Isaona ihany koa ny namana teknisiana Tahira Menjatovy ny kirakira ny lafiny teknika amin'ny valorany namana mpanao gazety. Mbola ho avy teo any hitatra ny akondro gazety izay nivoaka tamin'ity androany ity. Ajatina Randriamisaina mametraka ny mandrapitafa vetivety tompoko lasa tompoko vavy.